ny tontolo ny fampianarana ambony kosa indray dia nanajana ny asa mandrarahy eneneto n'ireo mpampianatra mpikaroka nanomboka androany. Izany no tapaka nandritra ny fivolombelo tanterahina teny Akatso. Fantatra ihany koa fa tsy ny eto andrenivohitra ihany no tokona ary fa hatrany amin'ny faritany ihany raha ny nambara ny filoha nasionaly ny mpampianatra. Nanatanteraka fivoriam-be ireo mpampianatra mpikaroka androany teny Akatso. Tapaka nandritra ny fivoriam-be fa manomboka androany dia nanajanona ny asa mandraray andraiketana izy ireo. Tsy hijanona izany fitokonana izany raha tsy misy ny manomaritra iraisana azon'izy ireo eo anivon'ny fanjakana. Tsy ny eto andrenivohitra ihany manatanteraka fitokonana fa isan'ny manao fitokonana ihany koa ny mpampianatra mpikaroka any amin'ny faritany. Ny toerana mihetsika izany dia fitokonana. Fanehoana ny fitokonana dia anjaran'ny komite ny fitokonana. Komite ny momba ny fitokonana no mamaritra hoe ahoana ny anehoan'ny sampanantana ny voasa. Fa ny androany aloha izany ny Antananarivo dia naza ara-dalàna atao amin'ny AG fa dia hitokona ny mpampianatra iny eto Antananarivo, sampanantananarivo. Fa amin'ny maha nasionaly tena fa dia azoko ambarantsika eto izany fa eraky ny faritany rehefa mitokona daholy ny mpampianatra paty izay soan'izay. Mety ho voakasika ny fitokonana ny fanadinana bakalorea raha tsy misy ny fahafaham-po azon'ireo mpampianatra mpikaroka amin'ny fitakiana izay ataon'izy ireo. Ny fanadinana bakalorea izay isan'ny sahan'ny reto mpampianatra mpikaroka ireto. Raha ohatra satria ny fanadinana bakalorea dia anisan'ny andraikitra sahan'ny mpampianatra mpikaroka mpampianatra. Noho izany izay le hoe rehefa asany io aminazo izy raha tsy afa-po ny tsy anao an'izay asany izay miato izy dia lasa voankasika le fanadinana bakalorea. Fa raha ohatra mahazo fafako izany ho anelanelan'izay dia izay koa nyny mpampianatra mpikaro tsy tonga hatrany amin'izany dia tsy voankasika ny arakaraka le fandrosoan'ny toejalahy izy io. Nanomboka ny taona 5 sy 8 arivo moa no efa nanao fitakiana mikasika ireto lalàna itelo ireto ny mpampianatra mpikaroka. Voalohany dia ny lalàna 5 sy 8 arivo 2040 mahakasika ireo tamin-karama rehetra momba ny trano fonenana, fitaterana, ny lozy. Ny lalàna 5 sy 8 arivo 2050 mahakasika ny tamin-karama amin'ny fikaroana izay efa vita amin'ny antsasany izay efa nisy ny lalàna mamaritra izany. Mbola maro ihany koa ireo mpampianatra efa tokony hisotro ronono nefa mbola manohy ny fampianarana noho ny tsy fahampian'ny mpampianatra eto Madagasikara. Ny lalàna 3 dia ny 5 sy 8 arivo 2040 mahakasika ny marikarama manokana ho an'ny mpampianatra mpikaroka na ny basculement gris indiciaire.